Hanapaka ao am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Dera sy misaotra anao izay Ray ô amin'ity alatsinainy 11 oktobra ity 2021 izay azonao ahy manolotra ho anay indray ny sakafo sahazo anay aho dia ny mofon'aina izay voalahatra ho anay amin'ity andro anio ity. Dia mitenena Ianao Tompo ô fa mangetaheta Anao ny fanahinay aho amin'ny anaranao Jesoa Teny Tonga Nofo. Amen. Ny bokin'ny Salamo faha 117 andininy 2 voalohany no anjara mofonaina ho antsika amin'ity 11 oktobra 2021 ity. Salamo faha 117. Vaky toy izao izany amin'ny anaran'i Jesoa. Miderà an'i Jehovah ry firenena rehetra. Miderà Azy ry olona rehetra, fa lehibe ny famindram-pony amintsika ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehovah. Haleloia. Izany teny izany dia Setriny nafozan'ny Tompo ilay zanany lahy tokana. Tsy niaro ny zanany lahy tokana izy, fa nomeny antsika maimaimpoana ny zanany lahy tokana. Koa anatrehan'izany, inona no tokony fihetsika farafahakeliny no tokony hataonao? Midera an'i Jehovah, ny mankalaza azy. Dina midera ny fahalehiben'ny famindram-pony amintsika. Tsy namaly antsika araka ny fahotantsika Izy, na nampirehitra ny fahatezerany tamintsika, satria ilay Zanany lahy tokana mihitsy ange no voahombo teo amin'ny hazo fijaliana e! Teo Andriamanitra no nampiseho ny fahafozany an'ilay Zanany. Indro niantsoantso Jesoa nanao hoe, Elia, Elia, lama sabaktani? Andriamanitro ô, Andriamanitro ô, nahoana no dia mahafoy ahy Ianao? Dia nody mandry soamantsara Kristy, nihidy ny tanan'ny fiainantsika Izy. Noho ny halehiben'ny famindram-pony izay nataony ho an'ny olona rehetra, koa antsoina ny firenena rehetra hidera an'i Jehovah. Fa lehibe ny famindram-pony amintsika ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehovah. Ny hoe fahamarinan'Andriamanitra ry havana dia milaza an'Andriamanitra tsy mivadika fa mihazona ny teniny mandrakariva. Ny tsy fivadian'Andriamanitra dia miaraka amin'ny famindram-pon'Andriamanitra mandrakariva ato amin'ny soratra masina. Miara-dalana eto ny fahamarinan'Andriamanitra, miara-dalana eo koa ny famindram-pon'Andriamanitra. Mahagaga ry havana fa ilay Andriamanitra marina sy masina, mankahala ny ratsy rehetra, nefa koa etsy ankilany tsy mitsahatra ny mamindra fo sy mamela ny heloka ary manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Inona moa ataon'i Jesoa eo ankavanan'Andriamanitra Ray Tsitoha ankehitriny? Mifona ho antsika, mangataka famelan-keloka ho antsika, satria tsy zakan'Andriamanitra ny faharatsiana, tsy zakan'Andriamanitra ny tsy fahamarinana, ka mba tsy hiretan'ny fahatezeran'Andriamanitra amiko sy aminao aho, indrindra amin'ity izao tontolo izao ity dia mamindra fo amintsika indray Izy noho ny fonana ataon'ilay Zanany lahy tokana izay mitoetra eo ankavanan'Andriamanitra antsika. Koa tsy mahagaga raha miteny ny mpanao salamo hoe, Miderà an'i Jehovah, ry firenena rehetra, miderà azy, ry olona rehetra, fa lehibe ny famindram-pony amintsika, ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehovah. Haleloia! Koa aoka izaho sy ianao feno fiderana an'Andriamanitra, ary tsy afaka ao am-bavanao aho ny fisaorana an'Andriamanitra sy ny fankalazana azy, satria lehibe ny famindram-pony amintsika. Fa tsy nitsahatra izy nanavao izany famindram-pony izany, ary lazainy bokin'ny fitaomaniana fa ataony vaovao isa-maraina izany, ary izany no tsy nahalany rehetra antsika. Lehibe ny famindram-pony amintsika, koa ndao tsika hidera an'Andriamanitra. Taomy ny firenena rehetra, taomy manodidina antsika, hidera Azy sy hankalaza Azy, fa mandrakizay ny fahamarinan'i Jehovah, ary ataony Mahatratra ny taranaka mifandimby rehetra famindram-pony. Jesoa Kristy rahateo mbola mifona ho ahy sy ho anao aho eo ankavanan'Andriamanitra Ray amin'ny fonana mandrakizay. Koa asehoy amin'ny ataoko sy amin'ny ataonao aho fa feno fankalazana an'Andriamanitra ianao aho amin'ny zavatra kely indrindra ataonao ka hatramin'ny lehibe indrindra ataonao aho dia ho fiderana sy fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Dia ho marina amintsika ny tenin'ny anjely hoe, Voninahitra ho any amin'ny Avo Indrindra. ary fiadanana ho an'ny olona ankasitrahana. Koa mazotoa manome voninahitra an'Andriamanitra izay midera Azy, dia hahatratra antsika ny fankasitrahana dia ilay fiadanana izany. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa tsy nataonao diso anjara indray aho tamin'ny nofonaina tamin'ity andronao ity izay. Lehibe tokoa ny famindram-ponao ary ataonao mahatratra ny taranaka mifandimby izany indrindra ho an'izay matahotra anao. Koa ampianaro izay Tompo ô, hanana fo hendry no feno fatahorana anao aho, satria ny voaloham-pahendrena dia ny fatahorana an'Andriamanitra. Ampianaro izay aho. Tsy hitsahatra ny voninahitry ny anaranao aho, satria lehibe ny famindram-ponao aminay ary nataonao vaovao isan'andro izany, ary izany no tsy nahalany rehetra anay. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Ranay izay any an-danitra, masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanterahin'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana izany. Ary Andriamanitry ny fanantenana anie hameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny fonareo, mitomboanareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina, fa lehibe ny famindram-pony amintsika, koa midera Azy ny firenena rehetra, midera Azy ny olona rehetra, midera Azy noho ny famindram-pony izay maharitra mandrakizay. Aleloia! Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.